Hafa kely koa ho an'ny tanora le mianatra langue, sao de nareo matahotra be am'le le hoe hiasa, tsy de mbola voafehy tsara le langue, fa ny langue rehefa ampiasana tsy de le reny le hoe iresaka politique ianao a, na iresaka mijery télé anao de faniny ianao, mijery film tsy azonao le izy, fa ny rehefa ampiasana ianao a, de arakaraky le terme technique ny tena betsaka, le contexte. Omeko ohatra fotsiny nareo, ohatra no za itape menu zao, de jerenareo a, amy teny allemand io menu a, ireto ny zavatra sorataniko izy, tsisy zavatra azonao mihitsy zany io raha tokony izy, fa efa manana hevitra ianao, efa fantatrao inona moa zany ny asa, ny inona moa zany ny restaurant zany, manana fahalalana anao mikasika restaurant, de moramora kokoa aminao mba mamantatra hoe inona le izy ty zao a. Ty zao ohatra ny teny ty de hoe Karottensuppe, la soupe de carotte ty. Vo hitanao misoratra kely fotsiny de tonga de azonao eritreretina hoe zao le izy, satria entrée zany, entrée io, de soratany eto zao tena tsy mazava mihitsy ty, de tonga de izy zao tonga de hita hoe Schwein geschnitzel, geschnitzels, compliqué be, fricassée de porc. Ich mache das schnell weg. Ist immer noch da. Ah, okay. Ah, Lieferung. Ja, ich mache das später. Kein Problem. Ich habe auch Zeit. Dings ist noch am Wischen. Super. Ah, de tapaka kely izy teo. Fricassée de porc zany io a, to de fantatro. Fricassée de porc de Spätzli. Raha ohatra zany anao ka tsy niasa Suisse a, de tsy fantatro ny dikany Spätzli zany, satria Spätzli zany karazana spécialité aty zany, de vao manoratra fotsiny izy, vao manomboka fotsiny le saosy, de fantatra Spätzli zany resahana zany. Io zany na amy téléphone le olona, na micommande zavatra olona amy restaurant, de tonga de efa fantatrao zany ny ankapobeny a, de moramora aminao ny mahazo hoe ino zavatra nany resahana zany. Spätzli de tsy maintsy miaraka amin'ny légume toy izy, de eto amin'ny végétarien zany a, de ravioli, de misy tsy fantanao ngamba ty, de hoe ravioli spinat miaraka amin'ny ino moa zany, épinard, de tomatiny. De ny tiako tenenina de zao, tsy voatery hoe I speak de ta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  anamboatra ino moa zany accent zay manko le resaka tamindray mandeha hoe matahotra am'le accent gasy sy to a, fa rehefa miasa ianao a, technique daholo, arakaraky le toerana isanao zany a no mamoramora anao ny asanao. Ohatra hoe any amin'ny informatique anao, de mety ohatranao hoe ordinateur herunterfahren na speichern na zavatra efa ina moa zany mahakasika le zavatra asanao le terme, fa tsisy resaka politika, tsisy resaka kasika fiainana, tsisy resaka mikasika an'izany ka na kely ara ny ainao le vao manomboka miasa anao, na vao mahay kely ianao, ohatra hoe niveau B1 zany, B1 zany ny afaka miasa, de aza matahotra, aza mirapaka, fa arakaraky le contexte. Raha ohatra hoe manao aide soignant ianao a, de le asanao zany efa fantapantatrao à peu près terme médical daholo le izy. Zay fotsiny mba tsika afatra kely, fa za lany andro am'ty mianatra prononciation hoe iroler r rehefa hiteny frantsay zao, za lany andro am'zany, asika vaky atidoha am'zany a, fa rehefa manana base anao a grammaire, manana base anao amy conjugaison, manana base anao mirehetrarehetra, mandeha ho azy daholo rehefa ampiasana ianao. Ty zao mbola avadiko amy teny anglisy ty, avadiko amy teny frantsay ty, nefa ny eritrereto hoe niveau teny anglisy ve de afaka ny anao traduction an'io zany hoe. Hoe hijery Google ianao hanao traduction fa tsy Google zany mamitaka be zany, mamitaka be. Fa efa hainao le asanao an, de mora aminao mamadika an'io. Zay fotsiny teny atsipa. Aza matahotra rehefa mianatra langue, aza complexé amin'ny resaka accent, complexé amin'ny tsy hoe tsy maintsy miteny malaky be. Non, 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 tsy zany mihitsy. Za ato miasa amin'ny teny allemand, teny allemand daholo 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 ato an. Nefa za raha inona zany hifaninana amin'ny ankizy mipetraka any Allemagne na hiresaka andavanandro an, dia tena resy be an. Tena verezin-dry zareo aho raha hiresaka andavanandro satria zareo andavanandro miresaka, mankany an-tsena zareo, mankany amin'ny supermarché, mankany amin'ny rehetra rehetra io. Tsy kako satria ny aty miteny suisse allemand ny any an-tanàna fa ny zavatra atao ato am-piasana dia inona moa teny hors deutsch, allemand tena izy. Inona moa zany kipimaso kely fotsiny, sûr.